fa efa miomana amin'ny fandraisana ireo solombavambahoaka vaovao kosa moa ny eny Tsimbazaza nisy indrindra raha moa ny fepetra izay navoaka ny tompony andraikitra. Raha ny zoma lasa teo hatramin'ny 12 oratandro no fotoana nomena ny mpikambana eo anivon'ny kongresin'ny Tetezamita elana amin'ny trano finenana eny amin'ny lampan'ny antenimieram-pirenena eny Tsimbazaza dia nahemotra ho amin'ny fiandohan'ny febroary ho avy izao izany. Raha ny fanazavana ny eto amin'ny filohan'ny kongresin'ny Tetezamita Mamy Rakoto Arvelo dia noho ny fanamboarana ny trano andraisana ireo solombavambahoaka raiky amin'ny 50 ho an'ny Repoblika Fahaefatra no antony fepetra. Fangorona entana dia misy fanamboarana tsy maintsy atao satria hiditra ny solombavambahoaka vaovao tsy maintsy amboarina ny toerana andraisana izy ireo. Efa misy fandaminana apetraka eo ny CT amin'izao fotoana izao fa manana ny asiny manana ny ajany ireo CT ireo raha ny tena marina tokony mbola hijanona izy hatramin'ny fivoahan'ny didy manome ny anaran'ireo solombavambahoaka vaovao nefa fa misy fandaminana hoe atao apetraka izany dia mangatak'izay amin'ireo CT ireo hoe mba andao hiara-iasa alolo amboarina ny trano fa diso simba loatra ny trano nandritran'izay telon-taona sy tapany nipetrahany CT tao izay dia amboarina ny trano mba andraisana amin'ny fomba mendrika an'ireo solombavambahoaka izay voavidy ireo. Raha ny vaovao farany voaray dia hatramin'ny 9 febroary ho avy izao izany hoe ampitso ny fotoana hanambarany fitsarana manokana amin'ny sanany fifidianana ny valiny fifidianana solombavambahoaka no andao izany mpikambana ny kongresin'ny Tetezamita tanteraka ny tranony.